Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Amen. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any tratran'ity maraina ity indray tsika. Isaorantsika ny Tompo any amin'ny avo indrindra satria mbola Izy no mahavelona aina ahy sy anao. Izy no mbola mahatoy izao ahy sy anao. Hivavaka tsika. Hisaotra ny Tompo ny amin'ity fotoana nomeny antsika androany ity. Tombon'andro omeny antsika androany ity. Hivavaka tsika tompoko. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao, mankalaza Anao izay nahatratra an'ity andro androany ity indray a. Misaotra Jesosy eo ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Misaotra Jesosy eo fa Andriamanitra lehibe sy mahagaga Ianao. Misaotra fa Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka Ianao. Mahay ny zavatra rehetra Ianao. Andriamanitra izao rehetra izao Ianao. Tsisy tahaka Anao, tsisy azo oharina Aminao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra andohalian'ny hoalika rehetra. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Misaotra satria mandrotsaka ny fitahianao aminay isan'andro Ianao. Manome hery anay, tanjaka ho anay, fahasalamana ho anay. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Asandratray foana ny anaranao, derainay foana ny anaranao. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao, ilay tompon'izao rehetra izao, ny Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra mpanjaka, ny Andriamanitra tompo. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô, fa lehibe Ianao Tompo, Ianao Mpanjaka Ianao. Misaotra Jesosy ô, satria Ianao mbola mampijoro anay. Ianao Jesosy ô, Ianao no Tomponay, Ianao no indraindrainay, Ianao no omenay voninahitra Jesosy ô. Koa misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra Dada malala. Misaotra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen. Mbola hivavaka antsika hifona, hibebaka anatona an'i Jesosy ny amin'izay rehetra nataontsika tamin'ity andro androany ity. Tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo an. Be dia be ny zavatra mety nandalo amin'ny fiainanao tamin'ity andro androany ity. Be dia be mety zavatra nifamaofo amin'ny fiainanao tamin'ity andro androany ity. Ka andao tsika hanantona an'i Jesosy hifona, hanantona ny Tompo hibebaka. Ilay Mpanjakan'izao rehetra izao, ilay Tompon'izao rehetra izao. Hifona tsika. Hangataka famindram-po sy famelan-keloka amin'ny Tompo amin'izay rehetra nataontsika ka tsy nifanaraka amin'ny sitrapony. Aleloia. Jesosy malala ô, Izay tokoa Jesosy ô ilay mpanota tsy mendrika. Izay tokoa Jesosy ô ilay miovaova Dada malala ô. Manota izahay. Jesosy ô, ny amin'ny fiteninay, ny amin'ny fijerinay, ny amin'ny sofinay, ny lelanay, ny tananay, ny tongotray, Mifona Jesosy ô, mifona fa tsy mendrika na niantso ny anaranao. Tsy mendrika na nanonona ny anaranao, Ilay Tompon'izao rehetra izao Ianao. Ianao mahita mahalala ny fahalemenay Jesosy ô. Ka manantona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô fa tsy mendrika. Mifona Jesosy ô fa mpanota. Mifona Jesosy ô satria maro ny zavatra vitako Jesosy ô ka nampalahelo Anao tamin'ity andro androany ity. Mifona Tompo malala ô. Ny any anatin'ny fonay Jesosy ô. Izay feno fankahalana, tsy fitiavana, fihatsaram-belatsihy. Esory Jesosy ô, ongoty Jesosy ô. Mifona ihany koa ny teny rehetra naloaka ny vavako Jesosy ô. Ibebako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, amin'ny fisainako, amin'ny fieritreretako, amin'ny fijeriko, amin'ny sofiko. Mibebaka eto anatrehanao Tompo ô. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô mamindrà fo. Mifona Jesosy ô amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, amin'izay rehetra niraisin'ny tanako, amin'izay rehetra nijeren'ny masoko, ibebahako ifonako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô fa tsy mendrika. Mifona Jesosy ô fa mpanota. Mamelà Jesosy ny heloko. Mamelà Jesosy ny fahotako. Diova fa keloka aho Jesosy ô. Diova fa fahotana aho Jesosy ô. Diovy amin'ny otako rehetra, amin'ny tsy famendrehako rehetra. Amboaro tefeo aho Jesosy ô. Avaozy aho Jesosy ô. Jesosy ô, zay ilay olombelona mpanota miovaova. Zay ilay olombelona tsy mendrika Jesosy ô. Manantona anao mibebaka. Manantona anao mifona Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny heriko rehetra, ny amin'ny tsy famendrehako. Jesosy ô. Mangataka izay ny ranao amin'izao fotoana izao. Ny ranao hanadio ny fisainako. Ny ranao hanadio ny masoko. Ny ranao hanadio ny lelako, ny foko. Ny ranao Jesosy hanadio ny tanako, ny tongotro, ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Ny ranao manadio ahy Jesosy ô. Manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Ny ran'i Jesosy manasa ahy. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Diovy Jesosy amin'ny ranao. Diovy Jesosy amin'ny ranao. Ny ranao Jesosy ô manasa ahy. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy Jesosy ô. Mangataka Jesosy ô ny ranao Jesosy hikoriana ao anatiko ihany koa. Ho sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Hanala ny loto rehetra. Hanala ny loto raiki-tapisaka ao anatiko rehetra. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ranao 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 Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Manadio manasa. Manadio manasa. Manasa ahy ny ranao Jesosy ô. Manasa ahy ny ranao Jesosy ô. Manadio ahy ny ranao Jesosy ô. Aleloia. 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 Amen amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny ankohonantsika. Raha hitampo amintsika ireo ray aman-drenintsika ho haintsika am-bavaka hifona antsika eto amin'i Jesosy. Aleloia. Jesosy malala ô, mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Mifona Jesosy ô ny ankohonako, ny zanako, ny ray tampo amiko. Ibebako eto anatrehanao izay rehetra nataon'izy ireo tsy mendrika Jesosy ô. Izay rehetra nataon'izy ireo Jesosy ô tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mifona Jesosy ô, diovy Jesosy ô. Diovy Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy ny zanako. Nahita-po amiko ireo ankohonako Jesosy ô. Ny ranao masina nadio Jesosy ô ny ankohonako. Ranao masina nadio ny zanako. Ranao masina nadio Jesosy an'ireo ankohonako. Diovy amin'ny ranao sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Manadio ny ankohonako, manadio ny zanako, manadio ny ray tampo amiko. Jesosy ô mifona ihany koa ho an'izao tontolo izao, ireo izay mbola lavitra Anao, tsy mahalala Anao Jesosy ô, ireo mbola voafatra amin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, ireo mbola voafatra amin'ny laingalainga, fitapitaka, mifona Jesosy ô, ao ireo namanay, eo ireo olona fantatray Jesosy ô, entina eto anatrehanao, mifona ho an'izy ireo Jesosy ô, mamindrà fo amin'izy ireo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny helokin'izy ireo Jesosy ô, satria mbola tsy mahalala izy ireo Jesosy ô. Fa Ianao no manova Jesosy ô. Ianao no manova Jesosy ô. Ianao no manova Jesosy ô, ireo izay mbola lavitra Anao, izay mbola voafatotry ny fijejojejoana, voafatotry any amin'ny boite de nuit. Afaho Jesosy ô. Vangio Jesosy ô. Vangio araka ny haben'itra fonao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao favintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, amin'ny manodidina antsika, ny quartier misy antsika. Haleloia. Afavintsika ny ran'i Jesosy. Amen. Jesosy ô ny ranao afafiko Jesosy amin'izao trano izao ranao Jesosy afafiko amin'izao trano izao amin'ny rindrina amin'ny varavarankely ranao Jesosy afafy amin'ny gorodona amin'ny plafond ranao afafy amin'ny chambre ny ranao afafy Jesosy amin'ny toilette amin'ny lakozia ran'i Jesosy afafy ran'i Jesosy afafy ran'i Jesosy afafy fafy ny ranao Jesosy Vavin'ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, vavin'ny ranao Jesosy ô, ilay ranao mahery, ilay ranao masina, afafy amin'ny fitaovana rehetra ampiasaiko, amin'ny téléphone, amin'ny baffle, amin'ny télévision, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny meuble, amin'ny tapis, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny akanjo anaovana, kiraro anaovana, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'ny tolam-baravarana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô mikoriana amin'izao toeriabashekana. Ranao Jesosy ô mikoriana amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô mikoriana amin'izao toerana izao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Amin'izao quartier izao Jesosy ô. Ny ranao afafy, ny ranao afafy. Eny an-dalambe, any anaty fiara, any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly, any amin'ny toerana maro isan-karazany. Afafy ny ranao Jesosy ô. Afafy ny ranao Jesosy ô. Misy ny efa ambovaon'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao. Ny ranao Jesosy anasitrana, ny ranao Jesosy, ranao ilay mahery, garabasgaraba, gerabasegarabababa, egarabasegarababa, marabasegarababa, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, arabasegarababa. Alléluia. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery Jesosy. Haleloia Aleloia Hidina eto Jesosy ny herinao dia ny herin'ny Fanahinao Masina ny herin'ny Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao angataho ny Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao Fanahy Masina midina Fanahy Masina midina Fanahy Masina midina Midina, Fanahy Masina ô midina manatreha izao fotoana izao, manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina ô, manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina ô, aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina ô, Yaskiraba, Oriabasikiraba. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, Fanahy Masina ô manatreha, manatreha izao fotoana izao, manatreha izao fotoana izao, mamenoa izao fotoana izao Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hanatrika izao fotoana izao, hanatrika izao fotoana izao. Foano ny tsy avy aminao, foano ny tsy nambolenao, midina ny Fanahy Masina, midina ny Fanahy Masina, midina ny Fanahy Masina, midina ny Fanahy Masina, ameno anay ianao Fanahy Masina, ameno anay Fanahy Masina, Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahalalana, Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Fanahy mahery, fanahy fatahorana Andriamanitra. Midina ny Fanahy Masina, midina ny Fanahy Masina, midina ny Fanahy Masina, midina amenao izao toerana izao Fanahy Masina. Tonga soa eto ianao Fanahy Masina, tonga soa eto ianao Fanahy Masina. Tonga soa ianao Dada malala amin'izao toerana izao. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, midina mino anay, midina mino anay Dada ô, Fanahy mahery no omenao anay fa tsy Fanahy osa, Fanahy ny fahazavan-tsaina, Fanahy ny fahalalana, Fanahy fahiratan-tsaina, Fanahy mahery, Fanahy Masina. Midina mino anay ny afonao. Midina mino anay ny afonao. Midina mino anay ny afonao. Yes, God, abakari ushikaraba. Makara bakari uski ukuta bakari uski bakatata. Makara uski bakara uski bakatata. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina midina eto. Afonao Fanahy Masina midina eto. Afonao Fanahy Masina midina eto. Afonao ameno an'izao toerana izao. Afonao ameno an'izao toerana izao. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao manatreha. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Aleloia. Amen, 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 amen. Naraka hira tsika. Dia avy eo tsika miditra amin'ny fijoroana vavolombelona tompoko. Hiditra amin'ny fijoroana vavolombelona tsika. Hiditra amin'ny fijoroana vavolombelona tsika. Hivavaka aloha zaho. Vavaka antsika tompoko. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao an. Jesosy misaotra anao satria mbola afaka hihaino an'izao fijoroan'ny vavolombelona izao indray izay. Mangataka Jesosy ny Fanahinao Masina hiteny eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hanambara ny sitraponao izay tianao hambara aminay indray. Mitenena Fanahy Masina, mitenena fa vonona izay hihaino Anao araka izay sitraponao. Ary anaro izahay Jesosy ô amin'izay tianao hananarana sy hanitsianao anay. Misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Amen amen. Amen. Terre. Il nous a combattu là, mais il a échoué. Nous, nous allons faire passer les témoignages. Donc, sans plus tarder, je vais te donner la parole. Je demande à ceux qui sont là, envoyez le message, invitez une personne, envoie le message pour que nous puissions écouter la suite de notre témoignage. Donc, je vous passe la parole, ma fille. À toi la parole. Shalom. Merci maman, merci. Shalom à tout le monde. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit loué pour ces moments favorables qu'il nous a accordés encore. Amen. De rêver à cette heure de chez nous, c'est pas facile, mais avec l'aide du Saint-Esprit, ça va. Amen. Maman, que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué. May the Lord be blessed. May the Lord be blessed. Amen. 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 Aujourd'hui, c'est le quatrième jour de notre témoignage. Today Nous is the avançons fourth. toujours. Today is the fourth day of our testimony, and we keep going forward. Soyez bénis. Be blessed. Mon nom, c'est la sœur Mimi Moussaou. Vous pouvez m'appeler même Maman Mimi. My name is Sister Mimi Musau, or you could call me Mama Mimi. Ne t'étonne pas si je parle ce témoignage à ma langue, à Lingala. Do not be shocked if I speak of this testimony in my language, my native, C'est pour cela que je parle Lingala. and that is why I will speak in Lingala. Soyez bénis. Kaki esika oyo nalobaki namonaki tozalaki na kati ya réunion oyo ya monde ya ténèbres ebandaki koleka. La fois dernière, nous sommes arrêtés là où je disais que nous étions à la réunion qui s'est passée. And we stopped where I said that we were in the meeting in the world of darkness. Tomonaki vraiment biloko ebele, nalobaki naye kokondamner motu te. Nous avons vu beaucoup de choses. Je disais, je ne suis pas venu pour condamner une personne. We saw a lot of things, and I said, I'm not here to condemn someone. La Bible nous dit, The Bible says, The Bible said, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous you will know the truth, and the truth shall set you free. Tomonaki Children of the Lion of the